Sabaka hery, mbola tsara antsika jiaby, salama aby, akory kabarintsika agny. Fotoagna ifanomezana antsika aty somary agnatignaty ala hely misy zahay, trakaraka an-tany misy tsitsiko fa tsy tia ny fana. Raharaham-pirenena. Tsy ataonay tsy hangina, tsy ataonay ny ho gila, tsy ataonay ny harigny ny raha marary mahazo antsika vahoaka malagasy. Ataon'ireto mpitondra tsy mataho-tody, tsisy hegnatra am kabeso reto, tsisy hegnatra am kabeso reo fôtony ino? Tsisy raha miova. Ny omaly koa niany, ny niany koa mare folo tsy ampy taogno, ça fait 16 ans, 2002 jusqu'à 2007, 2007 na avy 2000 tsy haiko firy, mpitondra telo nifandimby teo. Korosofagna ny firenena, korosofagna ny firenena fôtony tsy hampandroso Madagasikara dia ndrô teo, tsy hampiadana ny Malagasy dia ndrô teo fa ny hameno paosindrô, ny hampiadana vady aman-janakandrô ary ny hangoron-karena. Ataoko hoe mpitondra telo nifandimby teo. Reo koa donc nagnano karaha nataondreo mpitondra ray aman-dreny zegny efa ho lasa korazagna, antsika tsy navy amy position misy antsika io. Isan'andro anao mizaha amy site ny banque mondiale, amy site ny UNESCO, an, zegny site organisme international zahanao ke hoe karakory moa position ny à Madagascar, mampalahelo, mampalahelo anao tsary nahita agnatin'ny site ny organisme international aby reto na internationaux reto mba hoe mba raha nanjary, mba raha nendriky hoe. Zany lazan'i Madagasikara zegny regnintsika agnatiny ao. Nin'olo baka mba regninao hoe misy la guerre, azonareo? Ah misy mifanafiky, fa antsika tsisy la guerre, aza moa olo andeha hanafika antsika, aza moa olo andeha hamono antsika, mpitondra antsika, tsisy olo mamono antsika anie koa tsy mpitondra antsika. Azonareo raha tiako volagnina? Tsisy olo fahavalontsika à Madagascar eto na à Madagascar ao koa tsy mpitondra antsika, na ny gouvernement io, na ny parlemantera io, na ny tsy haiko direction madinidinika apetraka andreo gauche à droite reto io. na ny voafidy na ny voatendry fahavalom-pirenena. Ino no tiako aviagna? Ny tiako aviagna amin'izany zegny, Madagasikara tsisy olobe, anareo k'aza mavandy, Madagasikara tsisy olobe fa Madagasikara misy fahavalo, izy nambarako omaly igny, setoany, mahamay maso antoko. Natao centre de cobaye Madagascar. Ataon'ireto mpitondra, mpinono, mpisolelaka centre de cobaye, centre d'experience Madagascar. Mampalahelo. Mampalahelo. Mandeha atsimo anao, magnavatra anao, magnandrefa manignana, atsimo andrefagna, atsimo antignana, avaratra andrefa, avaratra antignana, fagnandramagna fô, fagnandramagna fô, centre du cobaye, centre national, ndre izy ataoko hoe centre nation- international de cobaye Madagascar. Zegny olo hitondra antsika. Hoe fa. Hampamirapiratra, hampandroso, hampatsara Madagasikara? Mampitahy antsika boka. Andramagna aby raha jiaby amindreo. Aza la 16 ans nareo teo jusqu'à niany maray kiama anareo agnandrana fo. Aza atao cobaye ny malagasy. Nareo koa fa tsy mahay ho zay aminareo isan'andro. Mialà! Anareo nieragna 2009 fa tsy nahay. Olo baka mandravagna raha zegny magnamboatra tsara. Fa nareo mandravagna tsisy raha manjary. Tsisy. Ino objectif nareo nandeha nandrava tamin'ny fitondran'ny sasany tamin'ny 2009? Oh fagnovagna. Ino raha niova? Na ino tsy sakinareo ambara zay baka ino raha niova tagnatin'ny 16 ans? Isaka cinq ans nareo va ah miova, ah miova, ino raha miova? Oui miova atsika fa en dehors de moins à l'infini, dikan'izegny atsika tsisy dikany, tsisy valeur, sagnatrin'ny vava zegny ndre fa môrambity mba misy valeur, maloto izy sasanao tapinao ampodinao place, fa atsika Madagasikara anie natao tegna hoe tsy nasiagna valeur e. Akory ma ataontsika ho hisy valeur? Maboto nitondra antsika 2009, Barbo nandeha nandravana ny fitondrana 2009. Antsika bôka io volagna fa androso, amirapiratra. Io izy io fa za baka Barbo bandit karaha babany araiky mitety eo io mitondra bory satroka aby eo io, azovy tsy haiko arina tsy haiko arendrigny tsy haiko nino, anao baka kirendrigny anao best antsôrôko ty zanaka babany tel père tel fils. Tel père tel fils e! Io moa fitondran'ny babanao sa io fitondran'ny reninao ingahy? Ke hoe ah za zanaka président ke za magnano zay raha tiatiako. Ndao tiava dadinao io fa tsy salama ao io. Agny anao no tokony miamagnama fa tsy ny fitondran'ny firenena. Anao koa tsy faly mamalia, asaivo mamaly koa babanao izy baka Fianarantsoa, za pare za miamby. Fotony anao zanaka président, oh Rajoelina, hoe anao ndeha agnaraty ataonao, ataovy aminay avaratra agny fa zay miamby anao. Naka basy nengilinga, ataovy aminay avaratra agny raha ataonao io, anao nga babanao ma hipetraka eo mandraka maty, ataovy aminay avaratra agny baka zay mizana. Na ino anao tsy avy mamory zay diaspora en français tahitanao izy. Magnanao karaha ataony babanao mamory zay eto baka. De za baka babanao fa tsy masaky mamory olo eto. Tampoky namory olo tamin'ny ambassade de France, tamin'ny ambassade gasy ta Paris, oh tsy mahazo mitondra portable, vonoina daholo portable. Babanao managnefa abonnement nay sa babanao nividy téléphone nay? Io zay raha tianay atao téléphone nay, mangala sary mangala vidéo zay alefanay vahoaka. Matoboka anao tsy ma- tsy matanty zegny dikan'izay anao tsy marigny. Ndre Trump fo tsy ary nandroaka olo hoe ah tsy mahazo mangala video est Antsoroko. Ke eto raha misy ry vahoaka an, efa tsy fitondram-bahoaka eky ny misy eto fa dictateur. Dictateur misy eto, manomboka amin'ny président fokontany magnano dictature jusqu'à avy amin'ny président république, zanany, zay tsy mijery anao anie, antsika samy nianatra, bôka antsika samy nianatra tandafy nga, fa zay tsy magnambany vahoaka, bôkeo zay tsy mi-profite karaha anao hypocrite ndraiky babanao ndraiky mamanao. Zahay miankina amin'ny vahoaka ary zahay miaigny ndraiky vahoaka fa zahay tsy magnano karaha anao. Zao ambaranao ny fisikinana costume na fisikinana basket igny no ny atao hoe mahay raha. Ny anao mivanga diplôme tandafy taty, azovy tsy nahay zegny tagny, tamy frontière ny école nianaranao tagny. Anao mivanga diplôme karaha babanao. Rajoely misy diplôme? Mba ambara zay, ino diplôme-nany? Trophée sandoka. Ino? Ke raha tiako volagniny ry vahoaka, io antsika koa hilefitry fo, antsika antsika bôka efa nangiriandreo tampon-doha, antsika zao manindry agnaty vava. Zisk'ambiagna. Samy apetrako amintsika araikiraiky fagnontaniagna zegny, antsika fa nangirian-dRajoelina mianakavy sy ny fiarahamonigny aminany, an-tampon-doha na maneno am-bava, ino koa raha ambesantsika? Tsikorin-dreo ny fitombenana, loha vava fa tampy, ino koa tavela? Fitombenana, io eky antsika tsy hangeto, mbola tsy hangery, agny amy biribiry tsy tsapaigna agny koa tampegna, zegny anie raha misy amy fitondragna ty e. Tsisy raha manjary, tsisy! Tsy baban'olo, tsy zanakan'olo, tsy renin'olo, que des abrutis. Za va zao nandeha Fianarantsoa, oh fa nagnano werawera koa, fa nagnano vandinany koa, fa nagnaboaka makety, président makety boka araiky ty karaha président cornet. Pistache ty araiky ty président Mike c'est normal izy nataoko hoe professeur Rajojo izy raha jiaby izy karaha passe partout amin'ino Fort Boyard ary à La Rochelle ary anareo rangolohanareo tsisy henatra. Be tsy tsapaigna mbola tsisy hegnatra tsy voatambigninareo. Akoho tsy nagnena rango zay lany kary. Ah oui, tsisy hegnatra mianakavy, tsy atampon-doha tsy amin'ny fitombenana. Kajo anareo, ambilaro hagnano raha ataondreo io. Ino raha misy? Mitodika amin'ny minisitry ny commerce za. Minisitry ny commerce. Tsy haiko ahianao ny mandiniky, ahianao ny mizaha. Tsisy henatra le minisitry ny commerce mivolagna fa hoe Menaka azo hohanigny le tatra ta Diego zay ka zao vorihinao anao koa tia môriky rô tompoinao io minisitry ny commerce rô voria ampinana rô fa zay zanaka avaratra zay ka zany de mpinanao forcé menaka tsy manjary za magnotany anao minisitry ny commerce Donc tania prefet nao viavy ao io ketikety hely aminay Diego io lakoro ketikety io zahay teto za zandry lahy Joachim an publication tsy publication nataonay teto mikasiky sambo amory. Ny raha nambaran'ny préfet ny Diego, ah io tsisy menaka zegny, io tsisy zegny hoe, tsisy karaha ty gauche à droite. À la fin du compte n'ino raha niboaka baka tagnatin'ny sambo? Azavay baka, ambarà baka. Ary nagnino le menaka nigadrainareo tagnatin'ny Bana ta Diego? Nagnino rano tamizegny anao tsy nasaky nivolagna hoe ah io menaka zegny hoe menaka zegny hoe jusqu'à niany anie menaka io tsy nambarinareo menaka an'ino hum fa afakomaly be igny fin de semaine igny nisy camion tatra nitondra menaka tsy hay baka taia nidriky Diego navera tsara mi-barrer Menaka tsy mazava fiaviagna, menaka tsy mazava karakory, anao bôka mivolagna hoe ah menaka azo hoanigna menaka ny atiako, anao mihinana voalohany, allo. Andesa aminakahy ito menaka anao io, za mandoky, anao mihina de minisitry ny fi commerce. Nagnino anareo tsy mihina? Mivangà mihinana baka fa vahoaka ampirisihina-reo hihina. Aza atao cobaye vahoaka malagasy. Zahay tsy andevonareo ke nde mpinanareo, ndre andevo fo tsy ampinanigny n'importe quoi. Io ne raha volaniko aminareo vahoaka, mamaly reo io mora fo, mangalà androngo, alokisa atiny androngo, ampinanareo zavandreo izy, reo koa nihina atiny androngo reo haindreo fo. Ampinana atiny androngo fa tsy vahoaka ah menaka azo hoanina tsisy olana, tsisy olana nareo nandefa analyse ivelany? Nagnino analyse nalefanareo ivelany? Minisitry ny commerce volaniko zay, nagnino anao nagneky analyse nalefa ivelany? Fa firy niany? Firy andrany ihany analyse nandeha ivelany? Tsy zakinareo ny vola ah nalefa am tany karaha zegny tona! Ndray a Mayotte tanàna hely io fo anao magnano analyse maraindraigny tsy fotoandro fa azonao résultat. La Réunion helihely-tsika koa magnano analyse anao maraindraigny mantsagna folakandro résultat fa azo fa nareo ndraiky niany tsy sakinareo boaka résultat. Tsy sakinareo volagna aia résultat. Aza badoigna zay ministre ny commerce e. Aza badoigna zay e. Anareo ne volagniko, anareo fitondragna ty amy gouvernement, anareo tsy mahavelon-tegna. Fa nareo mila mivelogno amin'ny angovo ny vahoaka, fotony vahoaka magnefa anareo, mampisikigny anareo, mampihina anareo, mampabe kibo nareo kizebindrazagna, zay tsy faly amizegny nareo minisitry mamalia, za anie mila anareo mamaly, magnino nareo tsy masaky mamaly, karaha tokony manognona agnarana anareo, tonga ny agnarako, za tsy karaha anareo meloko. Lehilahy tsy mahavaha tampoka amin'ny avaratra any dikan'izegny nareo tsy lehilahy. Lehilahy zegny tratrany tampoka amin'ny aigny mahavaha mahavaha problème fa nareo nareo tsy lehilahy fa lainglaigny. Ary ah mety ho any vahoaka ny Antsiranana. Faritry ny Madagascar jiaby anareo k'aza magneky ankadalendreo ndraiky menaka tsy manjary rô io ambila rô mihina izy mihinana baka minisitry ny commerce minisitry ny fitsarana minisitry ny population meme izy rajoelina mianakavy magnino nareo tsy mihina menaka io magnino anareo tsy mihina amy charcuterie io ary ty ny problema Bôka mampitokiky, raha ataondreo bôka toujours mampitokiky. Fa hita repoko rentany hain'izao tontolo izao, menaka io baka aminareo fitondrana. Hay! Menaka mamono olo, l'hôtel ndraiky afody. Mba mba logique zegny aminareo? Menaka mamono olona, l'hotelin'olona andeha fodinareo. Charcutierie mamono olona, l'hotelin'olona andeha fodina, logique zegny aminareo. Za ty mba mahita andafy eto de temps en temps, Mcdo, KFC, reo fast food regny, misy problème intoxication. Fanjakana tsara namody. Le hany namparary olo igny stopen'ny fanjakana, mandeha analyse, résultat miboaka. Fa za tsy inkineta fanjakana a ivelany aty ke hoe nisy intoxication quelque part ke nafody l'hotel iny na nafody fast food iny, oh. Hitanareo zegny, zegny fa tsika andesintsika vahoaka mandiniky fa hoe fitondragna tsy manjary ty. Fa ela za zokibe nivolagna fitondragna ty fitondran'i chez toi ny mahamay maso antoko. Mohitsy. Minisitry ny commerce igny, mandiniha anao zalahy fa aza mikapokapoka. Mitodika aminao za minisitry ny santé, anao nefa nameko agnarana, azovy zely? Vahoaka ka za zilizilenao. Oh dok- reo jiaby zao boka nandalo, hitanareo am gouvernement ao, jiaby nanjary dokotera, tsy haiko dokotera, tsy haiko azovy, tsy haiko dokotera, tsy haiko azovy, tsy haiko do- reo jiaby am gouvernement zao nanjary dokotera, normal reo koa dokotera parce que Rajojo zao efa professeur donc Le gouvernement amizay docteur jiaby, ke anao koa minisitry ny fitsarana un vrai docteur, aboama docteur anao, mihinana anao menaka io, anao no tokony hihina voalohany am menaka io ndraiky charcuterie aby io, magnino anao tsy mihina? Docteur zely, zezely. Anao nefa nameko agnarana, akoho mba natono. Ndao za fa fitaritra. Anao kosa rô anao karaha komba nataony za malaza e docteur e, ministre ny santé e. Hein? Normal anareo mampirisika olo hihina fôtony tiavanareo tsy dadinareo tsy dadilahinareo wala tsy ray aman-dreninareo maty isaka maraindraigny mitomagny isan'andro eo. Anareo anie zoma ambaranareo ny mandeha an-dolo ny ampamoriky raha ataonareo fitondragna io voriky karakôry zandry? Non tsisy tension manonga zandry ambiance ndrafo anao aza mavozo an! Anao minisitry ny fitsaragna. Taogno antsika nisy institut Pasteur, vao tsy ela teo tsika nisy ino laboratoire tegna tsy haiko LMA tsy haiko LNI no agnaran'ny laboratoire io, anareo edy nilingilingy ah manana laboratoire manara-penitra anisan'ny be indrindra aty an'Afrique atsika amin'ny tsy haiko ino agnaran'ny laboratoire io izay mahaiza koa Antananarivo ampahatsiarova ny ananareo mandefa analyse ivelany. Zegny anao docteur? Oui docteur pleure mort parce que zay raha ataondreo jiaby toujours après, toujours après, reo toujours en retard. Ary docteur, docteur voantsoroka oui, zegny donc no marigny, best antsoroka, docteur best antsoroka jiaby reo, reo jiaby koa nanjary docteur e. Tsy hainao dokotera zay ah ata ry quatre heures bisous anie mbo avy dokotera koa eh oui karaha zegny anao minisitry ny population ô madama ô mbola tsy ampy anareo olo vonenareo isan'andro. Anareo koa olombelogno, anareo tsisy alahelo, faty mikararaka isan'andro. Non, oeraoerandreo tsy maintsy mandeha, volam-bahoaka tsy maintsy hohanigny, tanim-bahoaka tsy maintsy alaigna, Madagasikara tsy maintsy alafo. Zegny ny ataonareo. Hum. Anao minisitry ny fitsarana, azafady, minisitry ny fahasalamana. Hum. Valiha anao koa lehilahy nga. Fa amin'ny aigny lehilahy koa tsy mahavaly tampoka tsy lehilahy aminakahy zay fa lainglaigny. Minisitry ny fahasalamagna. Fa firy taogno nialantsika tagnatin'ny virus ny covid 19. Fa firy fanjava, herignandra, andra, taogno. Tsy nampihodina io, tsy haiko loziny, tsy haiko n'ino, mpagnano covid ino ino agnarany ahodinareo iny? CVO tsy haiko CVO tsy haiko CVO plus, izy io magnino koa agnarany CVO moins sa CVO fois sa CVO multiplication? Firy taona? Nialatsika tamin'ny covid 19 zay. Niany anareo palu, paludisme mamango ny vahoakan'i Kongo fa tsy ko tsy CVO dadilahinareo io andeha ampigainareo olo. Werawera ny président nareo karaha tam CVO niboaka ah atsika zao io agnano zavatra hampalaza antsika aty am Madagascar ny zao tontolo zao agnasitrana ny covid 19 ah ny any koa ody io nanjary aodin'ny palu koa An! Nanjary ahodin'ny palio koa ody io. Ah! Io ne tambavy karaha ty. Hay! Aia moa ny tegna izy? Aody sa tambavy? Hum! Hitanao zegny? Ndre raha ataonareo tsy hainareo. Lelame mivadibadika. Io ne volagninay eto. Zay amin'ny RFM mivolagna anareo. Lelan'ny piso, lelan'ny aomby, lelan'ny jabady, lelam-pandroaka, sady am-bava amin'ny fitombena. Aa aa. Raha volagninareo tsisy marigny. Anareo boko mivolagna ah zay dokotera. Normal Rajoelina ampikapokapohinareo raha tsy hainy amizay amin'ny télévision. Tahio anie zany resaka santé zegny. Ndre izy tompony koa anie tsy conscient amin'ny télévision izy mivolagna resaka ino santé tsisy aminany raha nivolagniny, za tsy nianatra santé fa za ndraiky mahay aretigny. Aretigny mahazo za haiko magnatogno dokotera, za mivôlagna dokotera za marary raha karaha zegny, karaha zegny, karaha zegny, aody amian'ny dokotera za haiko parce que za mamaky, fa anao minisitry ny fahasalamagna, minisitry ny santé, soit disant anao docteur, covid ino CVO ahodin'ny palu, ah bah dis donc, magnino koa nareo tsy mandefa any Afrika, maro koa ny pays africain misy palu e. Andefasa koa karaha nataonareo nandefa tamin'ny covid 19 igny, alefasa gratuit koa, any Afrika koa anie misy palu e, La Réunion misy chikungunya, Mayotte misy palu, Maurice pareil même chose, ino tsy alefanareo agny CVO nareo io, ahitantsika izy baka tsy saky alefa. Fa eto vahoaka malagasy ataonareo koba e! Miala tsiny vahoaka zalahy. Vahoaka e! Zay ndraiky tsy kanjo anie e! Atsika zao nandifasan'i Rozy iny koa avantsika i Congo andigiaka azy iny, mbo hivolagna koa ah tsy le covid 19 ninganareo fa raha hafa, mbo ataon-drozy iny koa. Bah oui! Déjà lalagna mandeha Kongo fo mbola zokilahy zandrilahy honorable tamin'ny fotoagn'andron'ny député-n'i Kongo igny fa nivolagna, ndray moto mandeha Kongo volagniny kontigna tsy ela herignandro, anao omaly nahita camion-ndreo quat-quatre-ndreo ary andeha hagnatriky CVO à Ikongo ah. Eto antsika amin'izany jusqu'à raha io avy Congo io. Hmm? Aboko mahadraba anao anie ministre ny santé e. Fa ela l'usine io tsy nandeha. Déjà jusqu'à niany vola fagnampiagna namiagna Madagascar am covid 19 tsy sakinareo volaigny tsy sakinareo aboaka nandeha ia hum 70 ambulance tam covid 19 namian'ny japonais nandeha ia tsisy hita ndray reky hum. Natao tam tam de Corée Kunda oh CVO ndraiky ta niboaka bôka ah CVO plus izy zao nino koa CVO moins ampiga dadilahinareo nagnino tsy ampiganareo dadilahy anareo karaha misy fianakaviagna marary ô nagnino tsy ampiganareo. Olobenareo marary ao CVO io. Jusqu'à cimetière tout à fait normal Angèle. Jusqu'à ha nagnamboatra cimetière ho an'ny covid 19. Anareo zao magnino koa tsy magnamboatra cimetière ny charcuterie ndraiky menaka. Alalahy. Io volaniko aminareo anie. Anareo tompony fo mitsinjaka raha ataonareo mpitondra reto. Ya, nareo tompony mitsinjaka raha ataonareo. Mora hita zalahy mivolagna ah zay hiala e, fa tsy lohonay raha ty. Hum. Anareo izy io nandefa CVO iny andeha hamono plus vahoaka malagasy any Congo any. Miala tsiny vahoakan'i Congo, rahalahy, anabavy, ray aman-dreny, aza migaka iny anareo, aza mangala fa empoisonnement iny. Ndre pharmacie fo tsy masaky mandafo zegny. Marigny koa ndreo pharmacien docteur reo baka andeha hamono varotrindreo. Fa tsy mety publicité atao Rajoelina any amin'ny CVO izy mivarigny. Oh mon Dieu. Ah président, andeha ampodinao hitsabo artemisia koa zay baka ahodigny l'usine mampiasa olo firy koa l'usine CVO plus. Ah. Ry vahoakan'i Congo, ry vahoaka malagasy, hum, atsika jiaby nahita teto OMS, Organisation Mondiale de la Santé, agnisan'ny contre igny CVO igny. Nagnano vava be Rajoelina tamin'ny RSI. Fotony zay africain zay nagnamboatra, hay anao moa mivolagna amin'ny OMS ao tsisy docteur africain, amin'ny OMS tsisy professeur africain. Zay madaba anao. Misy professeur africain ao, misy docteur ao, misy chercheur africain ao amin'ny OMS. Fa matoa izy io tsy ni-accepter ny OMS, tsy valable ahodinareo io gianareo tompony. Salut zandra, rango, gianareo tompony. Igny zao anie ry vahoaka tandrignesanareo. Zay boka madio fitondragna ty. Nampianarin'ny chinois rô nahay. Ny raha ambarako eto. Raha stock fa ela tô tam magasin. Atsika koa mandeha amin'ny aia adinoko baka agnaran'ny place misy l'usine ndreo ty CVO ndreo ty. Ndre ahitry naniry tao to afambaniagna. Niany rô nahita CVO naboaka. Ha. Zao raha ambarako antsika vahoaka malagasy, aza migaka io nareo, aza magneky andeha kadalainandreo ah gratuit ny CVO ka mizotra antsika, aza migaka io nareo. Olo tokony tandrignesantsika am santé tsika OMS, managna representant ny OMS atsika Madagascar ao. Fa aza andeha ataondreo cobaye atsika, reo koa te hagnano cobaye babandreo, renindreo, dadilahindreo, zanakandreo ampigandreo io, fôtony ino? Azavaiko amitsika vahoaka, indrindra nareo agny ambany tanàna ambany ravinahitra agny. Nidoko fa ela tao raha io, tsy nihodigny tao, stock tavela tao, ino raha ataondreo zao io, za sur 100 pourcent. Tavoahangy io fo daty nisoloandreo, natao daty lavalava, parce que daty araiky taloha fa lany, tavoahangy amizay autocollant tavoahangy iny soloagna daty napetaka nahidigny malaky. Non attends, en quelques semaines anareo nahavita namoro eky andefasana CVO Ikongo parce que palu magnatary, rango zay nareo tsy nahatsapa zegny, tsy niany koa ny Madagasikara misy palu e. Tsy ny any en Afrique misy palu. Ndray Europe de temps en temps anao mahare ah misy chikungunya Europe, nidiran'ny chikungunya, betibetika ny manam-pahaizana ny dokotera mitsangana miaraka miasa. Fa ny any anareo voaraparapa, hay fa 16 ans nareo tamin'ny fitondrana teo palu io fa nisy Madagascar. Io foroteniko io alefasa CVO liquidiavantsika agny Congo agny, andeha vonoina koa agny. Nareo satrokajy mamono malagasy. Nefa ny anao edy Rajoelina, malahelo aho, mahatsapa tsy azon'ny tory amin'ny alina. Ny zavatra manjo ny malagasy nefa ny malagasy andeha ampiganao CV palu igny baka avy amle le sketch araiky igny hoe lohanazy marary ka am vodiny tribe igny an olo igny manganga loha isan'andro vodiny agny ndraiky tribenao an. Dejà zao olo fa tsy magnano piqûre am vody, olo zao magnano piqûre am cuisse, non amintsika io mbola magnano piqûre am vody tandremo, ah oui, olo zao fa tsy magnano piqûre am vody, piqûre zao fa am cuisse na am bras, non. CVO, professeur CVO Rajojo, président anao tokony mipody amin'ny RFI ndraiky, ah zay vao nahita odin'i Palu e, agnarany CVO moins. Alalahy, tambavy nanjary ahodin'i Palu, ah lany fagnahy koa za amizegny. Tambavy ahodin'ny palu haiko aminay avaratra any mihevoko, na anao mihevoko ravintsara, na anao mihevoko ravin'ny kininy fotsy, na anao mihevoko ino lengolengony tsomatsiko ary anao lengolengony ravin'ny mapaza, regny haiko tambavin'ny palu, mihevoko, fa zay tsy andeha ampiganareo ty ino CVO, dadilahinareo mpiga CVO fa tsy vahoaka, malaky rô. Tenkorona handefa CVO andeha hikongo ndre ndre eto fo anontaniako anareo vahoaka ndraiky nasakindreo naboaka hoe volagna ny général Zele miala tsiny aminao ray aman-dreny angotsoko satroko hely anao vao tsy ela za nahita émission nao tao fa za tsy hiditra amin'io parce que haiko anao fa misotro ronono anao vraiment anao misotro ronono. Hum atsika jiaby naregny teto volagna général Zele hoe efa mandeha fagnadihadiagna tam famonoana gendarme 30 managnambigny magnano hoe ta Ikongo tam zandry raha Brunel mbola député ny Kongo nandeha izy Fa firy taogno izy igny? Nisy résultat? Aia le fagnadihadiagna? Aia le zandary nitifitry? Natobory, namono olona nandeha la guerre, tsisy mitory am tribunaly. Izy igny. Atsika Madagascar eto kony e, atsika eto le araiky tegna le hoe namono olo mandeha la guerre zegny, eto tsisy olo mitory anao am tribunaly, anao koa fa ribaka, anao rebaka rebaka, deux mètres sur soixante. Nanjary ahodin'ny paludisme koa i CVO io. Ke anareo koa amezan-drozy igny. Zahava daty aminany igny. Hitanareo tavoahanginany igny baka, za koa tsy diso kara. Aria rano agnatiny igny, sasa madio e, ampidira menaka soliky ny vanio, famoty vanio, anareo bakeo mahazo karany menaka vanio, zegny seul dolily mety hoanitsika zio, magnamboara menaka vanio, magnamboara menaka pistasy, maro raha mety amboarigny mivadiky menaka sakafo amintsika Madagasikara, fa noho ny fahadibadoandreo tsy fahaizandreo maty fo vahoaka. Ro ny ro koa fa tsy mijery fiton- fitondram-bahoaka zay fa tsy jerendreo, reo zao fa fitondran'ny paosy. Ah oui, fitondran'ny paosy, zegny anie fitondrana antsika eto Madagasikara, fitondran'ny paosy. Antsika zao mahita conseil de gouvernement ndraiky conseil des ministres natao Fianarantsoa. He, mbola havanareo afaka mare tapaka tamin'ny conseil des ministres fa miato amin'ny asany DG ny zegny hoe de soloagna ho volany ho DG ny tetezamita. Tapaka tamin'ny conseil des ministres article tant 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 nesorina amin'ny asany DG ny zegny hoe de hosoloagna volany ho DG vaovao. Mbô hitanareo raha zegny, mbô hitokiky anareo. Hum? Ah! Za za koa za za miarahaba izy amin'ino amy sept feuille. Président Cornet, arahabaiko anao niany amy sept feuille. Ya. Zay baka. Tsisy raha mba manjary. Mbo hitanareo volaniko amare vita conseil des ministres conseil de gouvernement io zegny raha regninao tapaka fa nagnaboaka vola tant de milliards agnanaovagna lalagna RNC ci RNC là RNC là RNC ci ah reo amin'io tsisy vola reo ndraiky agnamboatra lalagna amina milliards. Ah là là, anadahin'i Joséphine Ange Gandien, clique les doigts de efa miboaka pring, anadahin'i azovy agnaran'ny dako Joséphine Ange Gardien igny hoe Miminaty, non fa nanjary cinéma koa ny anareo io, anareo mpitondra reto fa nanjary cinéma. Mampalahelo. Ino koa raha misy? Eh, tsy ka itokiky ny any. Raha misy, tiako raha ataon'ny mpiasan'ny jirama reto zalahy. Oh mpiasan'ny jirama, io raha fa nangatahanay taminareo fa ela. Anareo mpiasan'ny jirama nefa novolaigninay rango fa ela. Fa nareo tsy mitandregny. Zay amin'ny RMFM kony, zay tsy misaoma mason'ny amboatoragna e, zay tsy misaoma voan'ny madiro e, zay tsy mikaonty voan'ny katra e, fa raha volagninay, ha! Tsy niantry amin'ny mare fa akory, tsy ni-grève anareo zao. Fa nivolagna anareo zay teto fa ela. Jirama io e, holosy zo e, fa miagnagna agny contrat zo e. Kôry tsy izy navy mpiasan'ny jirama. Ke eto antsika vahoaka tsy hoe tsika magnararaopaty jirama ny vahoaka karaha toy ny fitondragna ny vahoaka, eto antsika vahoaka magnentana antsika vahoaka, koa salamalekom eraky ny Madagascar io kamo antsika tokony mitsangagna miaraka am mpiasan'ny jirama. Tokony mikorontana antsika miaraka am mpiasan'ny jirama. Jirama anie tsy ny babandreo wala tsy ny dadilahin-dreo fa ny tsika vahoaka. Ah tiako natao mpiasan'ny jirama regny, tegna tiako. Masahia mitsangana ho zay aminareo isan'andra fa reo io fa lany clé. Any sisa ataon-dRajoelina i Romane. Igny ndraiky gilet pare balle anao mivolagna timany i Romane. Lamba jiaby amizay France. Ah non. Alalahy e. Lavitry Madagasikara e. Tegna lavitry. Nagnino zay namianao mpitondra bado fy Zagnahary ndraiky razagna e. An. Ino amizay raha ataony? Izany. Fianarantsoa agny izy fa magnano werawera ndraiky lunette-n'i Brad Pitt nany. Agny zay ndraiky avoa veste noir anany, za tsy haiky narary kibo tamy tokiky, za tsy haiky narary kibo tamy tokiky. Franchement président, anao k'aza magnano cinéma karaha io fa anao koa fa ataon'olo guignol président e, anao anie guignol, anao fa tsy gogol fa anao fa guignol président. An! Za tia raha karaha ty, anao président anao, anao k'aza miala eo, anao k'aza miala eo président fa zay tsisy zay tsisy Louis de Funès. Ke vahoakan'i Kongo, malahelo zay ato amin'ny fikambanambe ny MRFM amin'ny raha manjo mahazo anareo. Marary anareo marary zehe, miara miory aminareo zehe, miaraka malahelo aminareo zehe. Anareo kazakadalaindreo ndraiky CVO ndreo io fa zo tsy maharigny. Ambilà fô tirondreo agny koa avy aminareo agny aria, tavoahangy koa mety ampiasainareo leva. Fa za mivolagna e, zahay mivolagna e, vahoaka karaha anareo fa mivolagna ry vahoakan'i Kongo e. Misy membre ny organisation mondiale de la santé représentant amintsika Madagasikara ao. Manana UNESCO tsika ao, manana PNUD tsika ao. Ke an'olo niala ny moaly USAID. Eto amizay bôka tsika hizaha ino fotodrafitra andeha. Niala bôka USAID ny moaly tapitra, close. Eto antsika hizaha amizay bôka ino fotodrafitrasa andeha ho atao ho vita. Mampalahelo zalahy e! Enga anie angatahako aminareo syndicat ny jirama tsy ho handeha vandesandreo koa nareo. Mason'ny vahoaka malagasy zao mizaha anareo mpiasan'ny jirama. Tsy andeha hagnano moto amin'ny satrana anareo bloublou bôka tsoy mangigny tse trembony ankatafa. Andeha mifaritra antsika, andeha mifaritra antsika, ha Diego tsendriky, izy ity moa Ampaleo, à Diego volaniko zegny. Ampaleo moa nouvel hotel sa vahiny sa tropikaly? Maro mpitondra région nitondra teo, za tsy ary nahita ke palais ny faritany na palais ny région andeha agnanaovagna anniversaire ny gouverneur. Majunga misy région e, Antsohihy, Sofia misy région gouverneur e, za tsy nikinarigny zoky lahy ray aman-dreny Lilison nandeha nagnano anniversaire anany agnatin'ny tragnon'ny fanjakana, tragnom-bahoaka. Tasy anao io tsy tragnon'ny babanao wala tsy tragnon'ny mamanao. Anao koa te hagnano fety, ataovy an-dakoron'ny dadinao an-tanàna eny Ajojo ary. Zegny raha misy amin'ny Diego. Palais ny faritany andeha agnanaovagna fetin'ny anniversaire-n'ny gouverneur-n'ny Gogol io. Patron, io bôka mbo- tamin'izy mbola nianatra bôka izy patron-n'ny sept feuilles. Tamin'ny lycée nay ta Ambariobe teo. Zay naviany agnarany hoe Bob, patron sept feuilles. Aleo aboakako dossier nao koa tsy faly mamalia za. Anao koa fa matra zegny aboakako dossier nao momba zegny. Patron sept feuilles tamin'ny lycée. Ny an'izy gouverneur andeha hagnano anniversaire ananjy amin'ny palais ny faritany. Tu es malade toi? Ndre zandry lahy! Daody marisiky foot io, io tsy nagnano anniversaire anazy tao. Ao aman-tragnon'i dadinao sa ao an-tragnon'i dadilahinao? Mino anao tsy mangataka an'i Fidalie. An'i Fidalie ao boka misy babanao. Ambara Fidalie hoe papa za mila place agnanaovako anniversaire anakahy. Ao anie misy babanao ao, an'i Fidalie ao. Anao tsy maintsy mihiako bôkô mihiako gauche droite anao tasy anao jusqu'anao misy jery androngo vato ty président cornet tale ny faritany andeha hanaovana anniversaire zay tsy mijery anniversaire anao fa tsy amin'ny tragnom-bahoaka. Ipodianantsika Diego. Indrindra misy, eto zany mipody aminao ndraiky ny minisitry ny commerce. Na ino ma tsy sakinareo ambara ho re tany ren-danitra, indrindra zay vahoakan'i Diego, Menaka tatra tarasara igny, baka aia bôkô njôvy ary andeha aia agnampidirana izy Diego? Baka andeha andeha zarainareo am région Sava ndraiky Diana koa hamono zay koa, karaha ataonareo nandefa CVO a Ikongo zay tsy mila, vahoakan'i Diego. Anareo volaniko k'aza mividy menamenaka vandindreo io. Diana ça va, anareo k'aza mivanga ndre ino volagnandreo ndre ino volagnandreo fa tara, fa firy havantsika anaty rebaka. Mety hoanigny na io reo tsy mihina, asaivo mihina reo, aboaha masonay io nareo mandoky amy menaka io ndraiky raha hoaninareo menaka io baka, ndraiky charcuterie io. Fa zay k'aza fandesina. Anareo koa fa tsisy hetra tsisy hegnatra ny fitombena, lohanareo bôka fa tsisy hegnatra, io fa hetsika jiaby, fa fitombenana anareo koa fa tsy misitrika e, tsisy hegnatra fitombenana anareo zalah, mamalia koa tsy faly. Anao minisitry ny commerce, tatra tarasara toa camion igny, na ino anao tsy nitsangana ny vola, fa médecin chef ny l'hôpital be ka igny, ni-consulter raha io, raha io bôko nandesiny tsy hay nitondrasanareo izy, bôko anao niany nivolagna hoe fa menaka tsy mahafaty, tsy mahafaty anao tsy mihina. Mba nisy havanao anatin'ny menaka ndraiky charcuterie. Memo io varin-drô tsy haiko vary tsindrona io ka fa hela zay amin'ny MRFM. Noho ny fitiavanay anareo vahoaka, fahatsapanay anareo vahoaka. Anareo k'aza mihina raha koa fa hoe ha hanome fanomezana ny fitondragna, aza mihina aza mangala. Mbola roa samby roa mihina izy mangala izy. Karaha ataon'ny gouverneur an'i Manakara. Azovy tsy mahay business, fagnodinkodigna fanagnam-bahoaka ataon'ny gouverneur an'i Manakara. Niany izy nagnasary ny vola, miala tsiny aminao ray aman-dreny e, dossier-nareo jiaby ko ny hainay, ary anagnanay azonay. Zay koa andany andro eto andeha hitety anareo gouverneur, hitety anareo senateur, hitety anareo député, hitety reto gouvernement reto. Ah, jusqu'à 31 décembre zay mbo eto. Fa zay magnambara anareo tsihelihely. Vahoakan'ny faritry Manakara jiaby igny niaiky amin'ny raha nataonao tsy nanjary, monsieur le gouverneur faritry Manakara. Fitarainam-bahoaka navy taminay avy eko mivolagna zegny eto. Vahoaka zao ambaranareo hivolagna aminareo? Vahoaka zao kofa tsy mitaraigna aminareo e, vahoaka avy mitaraigna aminay eto. Zay amizay mi-bombarde anareo. Ambaranareo tsy efa misy jery vahoaka io, reo ndray tsy mivolagna fa reo efa misy jery. Faritra Sava, mampalahelo izy io fa simenitra taterina ampidirina amin'ny conteneur. Anareo mahay ohatrino karamandreo docker aby reo? Magnondrana face mainty reo amizay tsisy masque, tsisy protection, tsisy mba hoe ke combinaison de protection de corps, non! Pieds nus, mampalahelo reo docker io magnondrana raha io ao, ao ao ça va ao, azao tompony Ravatomanga. Hum, nino koa raha andeha volagninao zao Rajoelina, réseau zao fa hainao fa naboakandreo sary, miparitaka am réseaux sociaux, andeha hivolagna zao koa anao zao, ah fa hainareo koa zao réseaux sociaux, fa hainareo zao réseau mpagnano raha io am faritry Sava ao, sambory baka, sambory. Fa tsy eo anao magnano gôgo io. Oh sambory agniraka bianco agniraka bande d'abrutis. Oh ohatrino karamandreo docker io par jour 250 000, 250 000 par jour karamandreo docker. Hitanareo sary niparitaka agny camion jiaby agny. Isaorako zokilahy ray aman-dreny Patrick nagnaboaka sary regny. 250 000 par jour karamandreo docker io magnajotso amy camion mampidriky amin'ny conteneur. Tsisy protection de vie, tsisy combinaison de vie, pieds nus, sans gants, sans masque. Face mainty. Ndre ahodinareo marary koa vita raha ataonareo io 250 000 zay tsy mahazo raha. Dikan'izegny tsy amiako tsiny le docker ny karama vary masaka. Karama 250 000 azondreo niany igny bazary ny amare. Ny azondreo mare bazary ny afaka mare. Zara tsy lany volan'ny tragno hofagna ho an'ny mpanofa tragno. Eo koa jirama ndraiky rano. Or rano zara mandeha mihoatry zara mirehitry. Mare koa 250 000 hafa. Zegny karamandreo io. Fa firy conteneur miboaka? Rango tamin'ny taogno rosy raha io. Oh ça va oh. Ino koa raha misy ao zao io koa? An-dranomasina koa tsika hivola. Oh nidiran'ireto tsinkoankagny reto koa ranomasin'ny faritra Antignana. Ça va. Algue. Ramasindreo koa algue jiaby amin'ny faritra Antignana. Fa nidirandreo. Idirandreo an-drano, idirandreo an-tety. Eto za mampahatsiaro anao minisitry ny jono, anao baka délégation nandeha tandafy taty. Andeha hivolagna an'ino koa anao zao, tagnatin'ny contrat nifanaovanareo tamin'ny pêche, zegny ataondreo kiromasy fa novolagninay teto fa miramasy raha jiaby an-dranomasina ao io, anao tamizay nifamatra, ah reo tsy miramasy teo fa reo mangala requin, ah ô io, antignana ao io, contrat n'ino koa io, algue jiaby ramasindreo ao io, hafa koa contrat io. Tsara regninay vahoaka hoe contrat ke sinoa mahazo mangala algue amin'ny faritra magnodidina Madagasikara. Minisitry ny jono volaniko zegny, mianky aminao raha zegny. Andeha havandy koa anao zio, ndeha reo fa nagnano plateforme ndreo agnabon'ny rano, mitrandraka raha io, oh ça va oh. Mampalahelo, tsy mamoa fotany mandry za fa mandriam-piadagnana anao ray aman-dreny. Nahatsiaro ary tegna nahatsiaro koa nety nampody fahignana io, nampodiko fahignana ray aman-dreny honorable député. Abdillah. Igny haiko olobe ne ça va. Zay tsy mahita député karaha igny koa. Io bôka toujours raha tsara fo loso. Nampalahelo. Mahasaky mivolagna anareo mivolagna député mitia vahoaka am faritry Sava, mahavitavita ny député Abdillah. Mandriam-piadanagna izy. Dikany raha tiako volagnina, atsika avaratra agny, atsika Madagasikara io, atsika tsisy olobe fa atsika misy olo foagna, foagna reriky misy a Madagasikara fitondragna, foagna, aliko andrefa tsy tavandregny, tsisy raha pare. Mampalahelo koa raha mahazo rô ça va e. Mafy raha mahazo rô. Io fitrandrahana ataon-dry Ravatomanga ao io, ho avy koa dans quatre cinq ans, izy volagnindreo manam-pahaizana re, miboaka consequence-ny zao. Andeha zara CVO koa nareo agny fa hoe ah CVO, CVO hiady amy cancer koa. CVO andeha hiady amy cancer koa andeha zarainareo amy fitrandrahana ataonareo antignana ao io. Aza magnano karaha io nareo zany. Ziskambena nareo misy jery amy fitapon-doha. Olo plus que olo be plus que jery misy. Zegny avian'olo ataon'olo hoe soja be ray aman-dreny. Fa nareo ndraiky plus que nareo be plus que nareo tavoahangin'ny lasitara tsy feno tsara. Zinzin gôgôl. Mampalahelo, mampalahelo. Zegny fandrosoana, zegny mamirapiratra. Conteneur, rano tamin'ny taogno roso raha io ô. Tsaroanareo za teto nagnaboaka sary lavagna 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 tamin'ny faritra Antignana igny, basy izy mandeha eo. Naboakako teto sary zegny. Rano tamin'ny taogno roso rô magnano zao. Mampalahelo e. Tegna mampalahelo. Andeha tsika, ya nagnontany za bôka nareo hoe ah karakôry ma suite-ndrô Antsalaka, za fa nagnambara anareo tsika tsy maintsy mahazo nouvelle ary antsika tsy ho ela tsika azo video Antsalaka fôtony vaovao nambaran-drô za maraindraigny igny d'après vaovao jiaby momba ny Antsalaka naboakantsika igny niômbôhômbo zegny rô ô, ambilà rô miômbôhômbo agny. Rô magnaratsy manjary amintsika rô tsy miombombo ke lera rô tratrantsika rô miombombo, miombomboa eo rô fa zegny raha azonareo vahoaka malagasy raha zegny ampodinay eto isan'andro, zegny an-tany misy anareo agny na bimapay nareo na ia an-tany misy anareo alefa video aza asiagna feonareo fô avy akeo ka aza aboaka sao randriavanareo alefa video. Izy ndraiky koa nareo fil maro karaha ataon'i Tantsalaka igny, aleva video maro karaha igny, alefaso aminay, zay mi-publier izy, zay magnambara izy eto. Ah tsy haiko raha nataondreo Tantsalaka igny, mihombohombo zay boka rô, hay anareo magnaratsy marigny maloto kay bôka nareo mihombohombo, igny raha tokony ataontsika vahoaka malagasy mitambatra. Atsika zao tokony mitambatra mitsangana comme il faut miaraka am mpiasan'ny jirama. Hitanareo amizegny tsy le mpiasan'ny jirama anie te hanapaka môtro antragnontsika agny fa ndreo baiko mahazo reo karaha ataondreo gendarme voabaiko aleo tifira tatatatata mitifitry, reo gendarme reo anie tsy tia tifitry, reo fa tsy tia tifitry bôka reo fa tsy tia tanam-basy fa baiko. Karaha zegny mpiasan'ny jirama, voabaiko. Tsy magnano anao oh licenciement, ah affectation, hay zegny menace. Vadika Ambariobe betsaka amaragnako izy, raha misy Ambariobe, tohiny koa Sakatia igny, nareo satrokajy fitondragna e. Raha ane tsy amianay. Ndray nareo nagnino? Ino raha nataondreo koa? Nandeha nirahiny koa ry Ali Ali Garou, Ali Volovolo sy ny forongony nandeha tasakadia. Ary nino? Anao no tokony mandeha mody Ambanja agny Ali Garou, Ali Abodo, anao no tokony mandeha mody aminareo Ambanja agny. Bemazava Sambirano Mavoranjo ary fa tsy vahoakan'i Sakatia. Sakatia moa tanin'ny babanao sa tanin'ny mamanao? Ino amizay raha nataondreo? Ary ke mila miala eo vahoakan'i Sakatia. Hitanareo zay? Ino raha nambaranay teto? Ny any reo mikoragna 17 hectares. Ah, reo zao mila vahoakan'i Sakatia jiaby feky miala. Non, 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 non. Oh! Zegny navianay dès le début mivolagna hoe toerana contre-avanareo raha io. Fa ny ahy reo hivolagna 17, mare reo mivolagna nosy jiaby. Izy io, miboaka. Anareo k'aza miala ao. Ary mila miala ao alohan'ny 30 septembre. Dadilahinareo miala ao fa tsy vahoaka. Na io manao tsy miala amin'ny Ambario be io Alia Bodo. Miala amin'ny Ambario be io anao ndao mody be mazava ny Sambirano agny anao ma na io ma tsy alefanareo agny io igny. Azovy agnarany adinoko baka agnarany olo mila raha io. Alefaso ary amin'ny lakandrano Sambirano ary izy. Koa izy te hagnano huile cinq étoiles. Ambanja koa tsy cinq étoiles. Ndao sy efa cinq étoiles aminareo be mazava Sambirano Alia Bodo ô. Io ma tanànan'ny babanao Ambario be. Ambario be koa tsy tanànan'ny babanao io. Ambarazabaka, aia ny tetinao ao. Olobenao navy nitsakaraka vola teo fa tsy tompo teo teraka teo. Esta boîte. Karaha zegny. Préfet Angelo. Kizembin-drazana. Ino moa tsy hodianao aminareo an-dapa agny? Anao agny karaha fa misy Ravatomanga mitratrika fasiky maintinareo agny. Ndao mandeha agny anao. Ndao mikarama agny anao mahazo 250 mille par jour. Reo nandeha nagnano descente. Nandeha ni-menace vahoakan'i Sakatia kely era koa. Vahoakan'i Sakatia. Vahoaka ny Ambariobe. Mampodiko ndraiky raha volaniko aminareo. Anareo Sakatia zao fa nagnano signature, lettre, taratasy jiaby. Anareo amy ville, la pointe zegny, dra manjary antety jiaby, mitambara amizay eky anareo zio magnanaova lettre, ndraiky magnanaova déclaration ampagnanaova ceinture signature olo jiaby na arova io raha jiaby. Ady tany Sakatia, ady tany à la pointe, ady tany Antety, halatra omby tsy vita ao io. Hum. Atambara herinareo jiaby ary mitsangàna vahoakan'Ambariobe. Fa raha maha Sakatia ny ihany mbola azonareo la pointe marais, anareo koa tsy hiaro. tsy hiaraka ary tsy hitsangana plateforme araiky eo nareo setry donc io kamo point mort nareo zio io Sakatia, la pointe, Jamanjary, Antety jiaby mitambara amizay nareo zio ataova signature ataova lettre papapapapapa jiaby alefaso aminay aty zay mahay magnano etude ataony izy. Zay. Hainay étude ataonay izy. Alia Bodo. Olo fotsy volo zay misy jery, anao ndraiky fotsy volo mais gôgôny. Normal anao mandeha mizara kapoakan'ny Nestlé sur 127 mpiasan'ny la voirie mahazo kapoaka araiky ny ronono isaka olo. Raha tsary nisy ataonao. Ndre za mavozo mihina ronono am boite namena anareo io fotony e, hitantsika publication mandehandeha amregny réseaux sociaux igny, ronono am boite igny misy potipotiky tavoahangy agnaty, tsara fa hay aby, za koa magnambara anareo e, hoe Andihina voalan-dry Labanany, andihina voalan-dry Ali Abodo, ry Kizembindrazagna, ry Daodo Ntsay, tsy haiko azovy. Ndray gratuit, za tsy mihina. Fôtony haiko reo setoany, reo tsy andeha hamelogno olo fa reo andeha hamono olo. Ah oui, andeha hamono olo. Reo io koa setoany volaniko aminareo. Normal za mivola aminareo araiky tsy lany fanihy, araiky loup-garou, araiky kizembindrazagna voky dite vanio. Araiky amy contribution igny aleo body i Daody Ntsay. Na ino tsy ataonareo aminareo Nosy Faly agny nga? Ndao ataovy aminareo Nosy Faly agny, ndao ataovy be mazava Sambirano. Fa nareo tsy navy aminay eo andeha handoto tanànanay. Anareo koa tsy niteraka tanànanay efa nandroso. Nadio boko nilamigny, tsisy nifamoriky teo fa nareo navy eo nifamoriky. Nareo ne nitondra vôriky amin'ny Ambariobe io, sa tsy hainareo? Ary nandeha nagnano ino? Bajaj nandeha nasiagna autocollant. Ha! Adignanao ma olo nivolagna anao teto Aliabodo hoe aza ampidirigny bajaj io fa mômôna. Tsy hadalagna ny Antsohihy anie tsy nampidriky bajaj e! Lava Antsohihy, milamina, amindreo tsisy bajaj e! Antsohihy koa tsisy bajaj io e! Fôtony reo misy jery. Fa anao nandeha nampidirinao mahamay maso antoko Alia Bodo Ambario be. Anao boko mivolanao amty Ambario be. Bajaj amizay tsy voafehinao. Tanàna hely. Anao tegna tsy mandiniky kokoa ny Alia Bodo. Tanàna hely io. Andeha ampidirinao mille et quelque bajaj. Anao boko niany aminay setra tsy agnao cola asegna ty hoe contrôle papier ko. Non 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 zandry Alia Bodo. Olo koa fotsy fagneva zegny, fotsifotsy koa jerinazy dikan'izay madio. Raha koa fa fotsy, hitanao io fotsy, madio, malandy zao madio. Tokony karaha zegny koa jerinao fa tsy magnano jery lomoriny. Anao zao ma mihevitry manjary raha nataonao io. Vahoaka tanindrazanandreo, dadindreo, dadilahindreo, razanandreo milevigna asakaty io, reo ndeha dosinareo, vous etes malade bande d'abrutis vontsirokonareo. Na ino tsy adosinao am fasagna ambanja ary dadilahinao ndraiky dadinao, amaiza mba amaiza roa ary. De izy bôka efa nambarako teto raha zay zandriko. Daoud andeha atao PDS, ô ry havako aby, anareo mbaribe fa matetika ambarako, Daoud mila ataondreo PDS, ndre izy tsy endriky PDS fo fa karaha io raha ataondreo contribution ô, detournement de fonds ô maresaka. Fa nambarako anareo teto anie, misy telo ireo ambiasan'ny fanjakana ao, telo ô en contribution ô amin'ny ambaribe ambiasan'ny fanjakana. Fa hita ary fa tratra fa ny anamboaragnareo fo tavela. Telo ireo tsy madio ao amin'ny contribution ny ambariobe. Ary andeha atao PDS. N'ino PDS eny Ali eny Daodo. Andeha hangalatra ao koa. Andeha hangalatra volan'ny Ambaribe. Déjà volan'ny contribution directe fa firy milliards ahodikodigninareo. Ah! Fa regniko baka tagnabo tagny. Ho avy audit amin'ny contribution. Tsy haiko fo andrana. Fa raha regniko fo tamindreo manafitra Antananarivo hoe misy telo reo ambiasandreo en contribution. PDS, donc io PD spécial. Ndre izy to mahita olo amy lalana karaha mahita tampokôrognonany misy tendely mahita sady tsisy. Zegny olo andeha hagnano PDS. Fa mibaribary fangalarana ataony amin'ny contribution andeha atao PDS. Normal izy andeha ataondreo eo parce que Ravatomanga amizay commande izy eh za mila place ty PDS. Ah mihaino anao président. 90 pour cent mihaino. Ravatomanga 10% alainy, 100% vita compte. Ino e volagniko? Zio ty antsika jiaby fa nikoragna tamy telefôny igny, za tsy mahay magnasitriky volagna, za fa nikaiky anareo fikambanagna jiaby a Sakatia ndraiky Ambariobe na La Pointe na Antety, mitambara amizay nareo zio, ataova karaha nataondreo tantsalaka igny, ataova karaha nataondreo ta Toliara igny, amboara banderole nareo, plaque nareo jiaby, mitambara nareo jiaby, magnano signature jiaby, tety lalagna amizay tsika, reo tsy hanambotra anareo zay, zay tsy hangina nareo, reo koa samborinareo, na ino Tananarivo tsy ambory tsy samborindreo, na ino jirama tsy nisamborin'ny mpiasan'ny jirama. Ke nareo samborina? Union fait la force, zegny slogan-nay MRFM, union fait la force, ny fitambarantsika jiaby no mampatanjaka antsika. Ke zegny izy ry havako aby, mandinidiniha antsika, mitsangana amizay, basy eky zay, nefa eky ny nataondreo. Akoho nangery am lamaka zegny nefa ny natao ro miala eo. Aza magneky ankadakadaleny harena tsy ako harena rajoelina tsy ako azovy igny kirindrigny igny. Babany mahame zanaka ny kirindrigny. Ino amizay fitambarandreo roe mianaka setoany. Ben oui. Oh! Fianarantsoa fa navandiko. Ke zegny izy ry havako aby, nanaovako veloma aminareo koa ny anty, koa misy vaovao na sary aminareo agny na video, alefasa aminay, zegny andefasanareo izy, fa eto zay magnaboaka izy. Nisy fagnontaniagnan'olo aroe zay taminakahy. Zokibe, même nareo tsy mampibegna télévision. Tsy ratsy le fagnontaniagna anareo roe miana- olo aroe mianadahy. Zokibe, magnino ma nareo tsy mampibegna télévision agny? Ataoko môra tsy môra, sarotro tsy sarotro ampibegna télévision. Valiako le fagnontaniagna anareo roe. Télévision tsika fa eto, radio tsika fa eto, ino koa télévision tadiavinareo? Fôtony zay zao koa ndeha ampidiana télévision ty ny anareo tsy ahazo agny, donc ça revient la même chose ho vazaha, mipody amy fampamiragnana izy fo donc télévision tsika MRFM fa eto, radio tsika MRFM fa eto. Tsara raha aboakantsika eto, ratsy raha aboakantsika eto, alahelo le raha iarahantsika mibaby eto, haravoagna le raha iarahantsika mitotorebika eto. Magnano veloma antsika jiaby amin'ny hamaray koa, angatahagna amin-dragnahary.